Impolondo mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena izany hoe mialohan'ny fahaenina amby roapolo ny volana meo avy izao no tokony ametra-pialana ireo manana andraikitra rehetra ao anatin'ny fitondrana tetezamitaka ho kandida amin'ny fifidianana izay filoham-pirenena izay anisan'ny voankasika ao anatin'izay fametra-pialana izay ary ny filohan'ny filan-kevitra ambony tetezamitana ny filohan'ny CST ny jeneraly Dolin Rasolosoa. Arak'izany ary dia andrasan'ny maro fatratra izay anolo ny toeran'ity filohan'ny andrim-panjakana ity. Ny alarobia 2020 me hoe ho avy izao no hanatanterana ny fifidianana izay filoha hitarika amin'ny filan-kevitra ambony tetezamita araka nitatitra voaray. Tao anatina fivoriana tao amin'ny mpikambana eo anivon'ny CST io maraina io ary tsy azo natrehan'ny mpanao gazety no nanapahana ny fotoana anaovana ny fifidianana ny filohan'ny CST io. Ny zavatra nivoaka tao a dia ny sentiment d'ensemble fanajana alana ary tsy fitiavana vide institutionnel. Ary nijereny ihany koa ny lafiny fahafahapo teo amin'ny fitondrany président Dolin ka nahatonga ny tsirairay hoe ovina no tokony anaovana fifidianana anaporofona fa tsikato no mifidy ny lalàna ary tsikato no tokony anajaza. Zay zany zavatra tena nivoaka tao ka tapaka tao zany amin'ny laroby zao zany amin'ny laroby oady le 22 ny fifidianana ny filohany CST. Maro tokoa ny manao hoe fanonganana zany tsy fanonganana. Ny esprit ny lalàna mihitsy nijerena eto amin'io a na ho an'ny latsaka na ho an'ny institution. Zay esprit zay no najaina voalohany a ny CES no atanatohatra ambony a raha vao resaka fifidianana amin'izao fotoana dia najaina izy zavatra zay a ka nahatonga anay raha nisy safidy daty anakiroa ny 22 May sy ny 29 May dia ny 22 May no raha ny vaovao voaray dia anarana efatra no mitokotona amin'izao fotoana izao fa mety hitarika ny CST dia Andriamatoa Maharange Jean de Dieu, Alain Marsan, Robert Rassac ary Josephie Hollande. Mariana fa ny filohan'ny CST vaovao dia anana andraikitra goavana satria araka hitantana miaraka amin'ny Prime Ministre sy ny filohan'ny CT ny tetezamita aorian'ny fametra-pialany ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Raha ny hitsikaritra dia efa mandeha ny fandresen-dahatra samihafa ny fifidianana filohan'ny CST izay ho tanterahana amin'ny 2020 me ho avy izao.